natoa dia filoa-lefitra ny fikambanana zay tsy mitady vola à but non lucratif amin'ny fiteny azy amin'ny tsy mitady tombony zay angamba fa tsy hoe tsy mitady vola tsy mitady tombony antsoina hoe factory afaka mba tenenina toa hoe ohatrotry ny ahoana zany fikambanana zany a zay fa tsy de mitady vola firy intsony tsy hoe tsy mitady vola firy intsony fa zay le fomba fiasa tsy manao tombaritra Ye. tsy mitady tombaritra Mbola tena zany izy anazy. reto manany ihany fotsiny factory fikambanana natsangana tanora malagasy raha taona sy tapany teo zay dia ny ataonay resaka réduction des déchets et réinsertion sociale des personnes vulnérables. Somary lavalava ihany zany hoe adikan'ny finaingo tsara izy de ahoana tsy tavereny zay izy pitcheko aminao mihitsy le izy eto amin'ny minute. Factory, c'est une association qui œuvre pour la réduction des déchets. Fikambanana anankiray izy a manena ny loto Qui œuvre pour la réduction des déchets et travaille pour la réinsertion sociale et professionnelle des populations vulnérables. dia mamerina ny olona zay mampalahelo anatina asa sehatry ny asa sy ao anaty fiarahamonina zay zany mahay ihany ka Zay vao nisy navitany teny gasy misaotra de pesa. ahitsiko kely le soratra eo amin'ny écran teo fako tory izy fa tsy faka tory fako satria tena misy dikany le hoe fako satria zay le fako zay indrindra ny tiako hitondrana an'le resaka hoe inavy le déchet ao anatin'le izy ohatrotry ny ahoana le hoe fako zany mpandroka fako zany na Tsy manio afaka ataonay fa le izy ny déchet raha ny traitenay aloha hatreto dia ataoko hoe le catégoriser no amin'ny déchet non organique. Zany hoe tsy sakafo, tsy zavatra ohatr' zany zany, tsy zavatra périssable. mais ohatra Ohatra hoe akondro, zay zao tsy manodina akondro. le ahodina ka Ohatra hoe lamba, plastique, vy, zavatra Reny ohatr' ahodina, zany, taratasy. tsy haiko fa maninona ny hoe akondro ny raisinao ohatra sady mijery ny finaingana tsy azoko mihitsy ny ifandraisana izy indraindray koa zany atao midimy anivika misy zavatra tsy aso alefa foany de de ireo zavatra ireo rehefa ahodina lasa inona zany le izy rehefa avy eo Aka ohatra akaiky be nentiko eto mola izy tsy haiko raha hita amin'le fahitalavitra. Zany hoe ohatra toy zao lamba zay avy amina atelier manao tsy maninona fampiasana azy avy amina tony zany chutana tissu avy amina atelier raha eto Antananarivo eto dia rehefa tsy ilainy zareo dia ny fiaraha-miasanay hoe rehefa tsy ilaina azariana le izy fa aloha ahodina atao zavatra hafa. Dia zany hoe ny lambantsika tsy ilaina reny zany afaka ahodina sac réutilisable autre chose. Zay zao ohatra ray amin'ny zavatra afaka ahodina. tavoahangy plastique Tavoahangy plastique efa nampiseho an'le raha matoa teo angamba tsy manoatra an'ireny zay fa ny anazy somary artisanal kokoa. Fa raha ny fomba fijerinay zany hoe ahoana ny ahafahana araka le nalazaviko tamin'ny voalohany teo hoe tsy resaka fotsiny hoe zay manao zavatra tsara tarehy ao an-trano fa ahoana ny amokarana asa amin'ny anaran'ny fanodolana an'le fako zany. ny tanjonareo ve zany mampiena ny fako ve zany ny tanjonareo fako miparitaka sa manome asa ho an'ilay olona sahirana Mifamenona sahirana ataoko hoe mifameno angamba le izy raha aka ny ohatra ny hetsika ataonay efa nataonay moa zany dia misy hoe kitapo vaovao zay ny anaran'le hetsika tojerenareo mino miainanao zay dia le kitapo vaovao io andian'ny faharoa zay zao tamin'ity taona ity dia ny natao amin'le izy misy ny jean rehetra atsika any an-trano reny le tsy ilaina intsony le desitrody tsy ampijaliana intsony le jean zany fa afaka ahodina le izy dia reny jean reny no collectenay dia avadika ho kitapo ho an'ny ankizy any amin'ny EPP le izy dia eo zany dia orinasa privé no
mifinancer an'le fanodonana an'le izy dia nyvolomen'le orinasa zany no karaman'ireo olona manodina an'le zavatra dia ireo manodina an'le jeans okitapy ireo olona marenina ohatra na mona zay zany le niteneniko teo hoe tsy manangona fotsiny le asanay fa mamborona asa amin'ny alalan'ny fanangonana fako iny. Zany hoe le fako zany lasa ohatran'ny matière première zay indrindra le izy. Zany mety tsy le fako le any amin'ny sordira fa le mbola le tsy ilaina ohatrano zany raha fazoko azy. Ie, hatreto aloha tena hoe ny tsika koa mbola mila ampianarina resaka mety maloto iny zany fa hoe mbola misy ny tsika koa mbola mila mianatra resaka triana déchet ohatra zany tena mbola ianarana hoe atony recyclable non recyclable dia misy koa ny hoe atony taratasy atony ihany fa ny anay hatreto aloha ny lamba ny tena niesanay satria be da be banana be. Araka mifantatra dia misy ireo platsaka an-tsitrapo ao amin'ny fakotory. Inona ny tena asan'izy ireo ahoana ny ahafahana miditra ao anatin'io izay milatsaka an-tsitrapo io? Ok, ny factory ny factory tamin'ny Facebook ny tomboany tena hoe mouvement dans Facebook dia ny ankabetsahan'ny olona izay nafantatra anay tena hoe Facebook no nafantarana dia mandefa MP dia fanao fotoana dia hoe izay intéressé amin'ilay projet ohatr'izao dia nanao dia miditra volontaire fa taty aoriana zany le izy moe mandroso ny fotoana dia mianatra koa ianao anatiny dia lasa structurena kokoa le fikambanana dia lasa misy hoe comité exécutif misy conseil d'administration ohatr'izany fa rehefa milatsaka tsitrapo ianao dia mandefa anay MP amin'ny Facebook factory page zay le pagenay amin'ny Facebook dia traitenao le kahanao zany hoe tsy mitovy foana zany nivoana implication ndraindray ianao mety hoe za farany herinandro any ny afaka ndraindray tena tena anjara andraikitra ren'le volontaire ireny zany ny volontaire hatreto rehefa misy hetsika ohatra hoe misy teko journée mondiale en environnement misy hetsika atao tenenosy ohatra dia amin'ireny no ilanan'ny volontaire zany hoe manampy amin'ny fanetana na amin'ny fitadiavana fiaraha-miasa ohatr'izany. Fa tsy manampy izy amin'ilay fanaovana an'ilay saka le fanodonana an'ilay izy mihitsy misy raha ohatra resaka ny kitapo fotsiny misy mpikambana ao aminay mpanao resaka lamaody izy dia ny fahaizanao zany nentinao dia zay nampianatra an'le olona le vehivavy marenina nanjaitra zao izy zay zao ny anjara brikiny tao anatiny zany hoe arakaraky ny zavatra hainao no nisy safidy manokana avy eo mahatonga an'le hoe marenina no iarahana miasa amin'izy ity tsy hoe tena hoe ciblena be zareo fa hoe sendra mifanojy fotsiny hoe nisy hetsika nataonay dia zareo koa nisy hetsika nataony nisy fikambanana zay dia fanojiny. Inona ny projet manaraka zany zao ny factory projet en cours na projet ho avy ie projet manaraka ny anay tamin'ity taona ity zay nanao an'izay hoe Zero Waste Festival zay dia ny tanjona dia hoe ny amerina ny andian'ny faharoa amin'ny taona manaraka iny zay zao zavatra lehibe zany hoe hetsika io mampivondrona ireo fikambanana sy olona mihetsika ao anatin'ny tontolon'ny fanodonana fako zany hoe ao ny sambyva be da be ny fikambanana ao anatin'ilay izy zay zao ny hetsika be lehibe anankiray fa misy koa ny ataoko hoe ny fitadiavana fiaraha-miasa amin'ny tsy miankina zany hoe zay zao misy raisiko hoe ohatrany tsy client ny tenenako azy fa olona mpiara-miasa aminay zany hoe misy mpiara-miombinantoka misy hôtely lehibe anankiray tao Antananarivo dia zareo zany nanantona anay hoe ny anay ny sakanay ao amin'ny anina ao amin'ny spa anay tsy atao sase ntsony fa ohatra hoe atao réutilisable lamba dia ohatr'izany zany zao no tena ataonay mitady fiaraha-miasa ahafahana mamokatra asa kokoa. Fa ireo le marenina ireo le ataoko hoe mpiasa raikitra ireo zany mandray karama ohatran'ny mpiasa raikitra rehetra raha tsara izy mbola sahirana ihany zay mihitsy le tanjona zany hoe ny hatreto raha nitetika asa anay tsy hoe mitohy be eo mandavataona zany ianao fa formena izy dia rehefa misy tetika asa dia omena anjara asa fa tanjona mihitsy hoe tena pérennisena le asa zany dia mamokatra kokoa.
fantaninana koa sisa napetraka avy any amin'ny mpijery ny fantanina voalohany aiza no misy ny factoria dia inona ny laharana ahafahana miantso azy dia mifaharoa aizavy mifaritra efa iasanareo tsy mieritreritra venareo hitatra any ivelan'ny faritra Analamanga ohatra hoe any amin'ny Matsiatra ambony efa misy le chef de région eto akaiky dia antanina angamba izy ina moa le fantanina voalohany fantanina voalohany aiza misy factoria dia inona ny lahara firy ny laharana ahafahana miantso ny factoria raha ny fohy be misy anay ny mahazo dia ny lahara tarby ahafahana mahazo anay 032 03 668 66 saika dia ny ina moa le fantanina hoe tsy velatra raha Madagasikara venao fa mbola hijanona eto amin'ny faritra Analamanga ihany tena sitraka tokoa raha ohatra hoe misy festival asotrany any amin'ny sisiny afaka atao fa ny hatreto aloha tena vao mivoaka eto dia efa mahafinaritra be le resaka fako dia inoko fa eto dia efa betsaka le asa tokony atao fa ny tsy hoe adio fa mila tonga saina koa zany tsika tsirairay tsy voatery hiandry ny factoria vao hanadio ny any fa eto tsika be da be ny 400 000 mijery Midi Magnifique safiry isaky ny mandeha dia tsika rehetra izay mahita ny Midi Magnifique dia afaka manomboka ny fanadiovana sy ny